miarahaba antsika rehetra ny tokantrano any amin'ity takariva ity. Nahafinaritra ny tondrany Jehova amin'ny fiainantsika nandritra ny anemana. Ary niarovany antsika mihitsy tamin'ny zava-dratsy rehetra. Indro tafiditra soamatsara amin'izao sabato zao tsika mianakavy. Miaraka ifaly aminy, miaraka itsahatra aminy, ary indrindra andray ny tombontsoa rehetra izay omeny ny zanany mpankatoa azy. Tena fifaliana ny miaraka aminareo amin'izao takariva zao, ato anatin'izao antsakira fiderana zao. Fifaliana mivoaka avy ao am-po, aravona tsy velambelany, fa tena latsaka anaty noho ny fitahiana sy ny fahasoavana no rahantsika tsiraray avy. Ka dia manonona tompoko ny fianarany tompo ao tokantrantsika tsiraray avy ao. Iaraka amina koraly raisika androany, dia ny koraly lafa avy amin'ny fiangonana Adventista Androsipatrana eto Antananarivo renivohitra. Izy ireo indray zany no vahiny naiky ny fanasana izay nomena, ary dia tonga nanolotra ny talentany sy ny fahaiza-manaony mba hiderana an'Andriamanitra. Araka ny mahazarantsika alohan'ny hitsanganan'izy ireo indray ary aneo ny fideran'Andriamanitra amin'ny talentany, dia andeha andray ny soratra masina sika, dia amaky izay voasoratra ao amin'ny Isaia 7:10 ka ny 5:10. Isaia 7:10, 5:10. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy zany. Fa izao no lazain'ny ray avy sy manerinerina, izay monina mandrakizay, masina no anarany. Ao amin'ny fitoerana avy sy masina no nenako, ary ao amin'ny torotorofo sy manitry tena. Amelombelona amin'ny fanahy manitry tena, sy amelombelona ny fonony torotorofo. Ilay Jehova no miteny zany, ilay Jehova Andriamanitra, ilay Jehova Tompo no miteny zany. Ilay masina, ilay mendrika deraina, ao amin'ny toerana avy sy manerinerina ny fitoerany, any amin'ny fanjakany sy ny voninany any, fa ao amin'ny torotorofo sy mangorakoraka koa no hitoerany ety amin'ity tany ity. Zany angeny tokony hiderantsika an'Andriamanitra. Tsy Andriamanitra mandao ny voariny na mitsoka ny voariny Andriamanitra, fa Andriamanitra manakaiky ny voariny, monina mihitsy ao am-pon'ny voariny. Zany no Andriamantsika, Immanuela, na adika hoe amintsika Andriamanitra. Zany ilay Andriamantsika, mendrika ho deraina mandrakariva zany toetrany zany, ary mendrika ho membonahitra mandrakariva. Zany mahatonga atsika midera azy ezaky ny zoma tahaka izao, satria mendrika azy loatra zany amin'izany toetrany tsara loatra zany. Tsy nanao ny voninany any ambony any fotsiny, fa mitoetra koa ao amin'ny torotorofo sy mangorakoraka. Sambatra ianao, satria azon'Andriamanitra itoerana amin'ny fotsika rehefa torotorofo mangorakoraka isika no ny lalandratsika ka ty hiala amin'izany. Androany ary andao hiderin'Andriamanitra no ny asany mahagaga sy no ny fitiavany sy ny toetrany ty loatra antsika rehetra. Ka dia araka amin'ny koraly lafa avy Androsipatrana sika hiderin'Andriamanitra amin'ity takariva ity. Dahoary. Tu
fiteranao izao izao fiterananao itsy ao manolo temoana elape falina elape upina elape teranao oirana karaza dezeso elape falina elape upina elape teranao oirana karaza dezeso Firafirambauga masanasai mipululusha mampu wanahira sacifat swamangebe insamaraina difahavelumanizai natulusha Nada eu semente que asa e desanacal ressurgir como um desafiante a luz ao dizer tombo para lutar no idioma nada desafio ressurgir ressoar se
Mamakivaky ano-drano sy tafidriana mitety rano masimbe tsy ty zay ale tambesarankelo kasy fijaliana nilauzany avatiana mamakivaky ano-drano sy tafidriana mitety rano masimbe tsy ty zay ale itambesarankelo kasy fijaliana nilauzany avatiana Ansu Jesositi Faizi numita
tratoko zay mialo keo aminy mahita fiadanam-potsy manatahotra miarina raposaka antso jesosy ty fa izy no mitantana ny fiainantsika tsy ho fefika izay eo aminy antso jesosy ty antso jesosy ty izy no mitantana ny fiainana fiainantsika tsy ho fefika izay eo aminy tsy ho fefika izay eo aminy tsy ho fefika izay eo aminy sika rehetra izao na le maro aza de iray ihany eo aminy Jesu Kristy na samihafa zany fiaviana de iray ihany isika ao aminy sika rehetra izao na de maro aza de iray ihany eo aminy Jesu Kristy na samihafa zany fiaviana de iray ihany isika ao aminy isika izao mikamana fana iray no mampea no elona mikamana oleva ireo fanomezao fasoavana nozaray ny fanay ho samihafa tokoa aura-paminany manasitranakoa ze mpampianatra tsy toisaina isika izao mikamana fana iray no mampea no elona mikamana oleva isika izao mikamana fana iray no mampea
sotrany koralina fahavao no sopatrany isika niaraka tamintsika tamin'ny takarifity. Nafinaritra ny fanandraran'izy ireo voninahitran'Andriamanitra tamin'ny talentan'izy ireo. Varovan'Andriamanitra n'izy ireo amin'izany talentany zany. Ho tehiriziny ao anatin'izany talenta zany, ho mpidera azy mandrakariva sy mpanandratra ny voninahitra. Sorantsika ny fanolorantena ny tonga tety niaraka tamintsika ary tonga nanome voninahitran'Andriamanitra niaraka tamintsika. Saraka indray sika nefa merony isarahana. Dia zao tompoko ny teny ao amin'ny Jakoba 5:7-10. Tiako raha ampiarinao mandritra ty enemana hiditra rehefa vetindray. Zany tenin'Andriamanitra zany. Jakoba 5:7-10. Vaketsika amin'ny anaran'i Jesosy. Misy hazo pahoriana va eo aminareo? Aoka izy hivavaka. Misy faly va? Aoka izy hira fiderana. Izany ny torohevitra omeny soratra masina antsika. Misy lalana foana azontsika atao eo amin'ny fiainantsika manontolo na inona mitranga. Raha sanatria fahoriana, mivavahinao. Fa henin'Andriamanitra zany dia miondrika izy mijery sy mampiona ary mampahery anao. Raha fifaliana kosa, miraha fiderana ianao. Fa ho raisin'Andriamanitra zany fankasitrahana azy ary dia meny anao koa ny fahasoana sy fitahina mbola manana ampiampy. Andanjatsy izy. Tanterao amin'ny fiainanao zany fa ho hitanao ny hatsarany miaraka amin'ilay Andriamanitsika. Dia metraka amin'ny velomandray ary tompoko. Dia samotain'Andriamanitra tsika rehetra amin'ny herinandroany toy izao raha sitrapon'ny tompo. Eto indray sika miaraka. Veloma tompoko.